Tontosany farany herinandro teo tetsy amin'ny kianjan'ny maki andotam-penaka ny lalao famaranana fankalazana ny fahadimy taona ny fikambanana rugby zokiny Norbert Akotomalala. L'équipe fizamaitosy teo amin'ny divisionna faharoa ary ny fanjananjanahary teo amin'ny divisionna voalohany ny hitateo ny batany ambony fa tamin'ny lalao famaranana fankalazana fahadimy taona fikambanana mpilalao rugby zokiny tratra ny tanjona ho ny mpikarakara. Ny fankalazana ny fahadimy taona amin'ny taona 2020 sy 2020 ireo sikajy amin'ny tompo fahendrena kiankatsehatra isan'ny andray anjara ihany koa ireo avy amin'ny seksiona faratrano Tsimondrano ary Antananarivo renivohitra. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ny tsy tahakariva ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Velomatompoko.